Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Sorona! Nosoratan'i Vombona Varongy. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina. Niravo. Anja Arliva. Olosoa. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sinez. Arliva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanantontosa. Anja Arliva. Andro fahafolo. Mihazakazaka be izao raharaha izao ka nampiantso anareo mianadahy e. Endry neny. Inoako fa fantatrareo daholo ny tranga rehetra teto na dia tsy nipetraka tato aminay mivady intsony aza nareo noho ny antony efa fantatrareo loatra e. Teo ny fahafatesam-badiko ary indrindra ilay fifandonana andro vitsy lasa izay. Ka inona moa ry neny izany no tena ilainao anay mianadahy? Eny tokoa ary neny. Ok aloha izay ity nenineninareo ity a. Ohatray. Tsy mihevitra anareo ho zanaka intsony mantsy izay mivady a, ka manahirana ny sofinay izato teninareo e. Fa dia nahoana kosa re ry Neny a? Dia fonao ve izay mianadahy e? Raha za aloha ry Fandra efa tsy gaga amin'izany teniny izany intsony a. Efa nahazo ny anjarako tany amin'i Dada koa aho vao tsy ela akory. Aa, tsy bekoinareo amin'izay tianay tenenina sy atao izay tahaky ny fanajana ny safidinareo zanakay e. Mazava? Eny tompoko le vehivavy mahery. Zay ahay ka mba tiako. Ein, ka izao le antom-pivoriana ka reneso tsara ry tany aman-danitra. Eny tompoko. Averiko ihany sao tsy renareo tsara araka ny efa fantatsika amin'ity faritra ity dia nisy ady teto. Samy nisy maty na tamin'ny andaniny na tamin'ny ankilany. Tiako na ny mahita raha mandriaka toy ireny. Te hiteny ianao zandry Noro a, nefa ahy aloha izao no miteny ka hidio ny vava a. Tiako aho ny mahita raha latsaka. Simba ny ankabeazan'ny tanànako na teto an-toerana na tany an-dapanay tanàn-dehibe ka tsy hanaiky aho a! Misy olona sahisahy maty mihitsy mantsy aty ka izay tompon'antoka nahatonga an'iny a no tiako holazainareo amiko raha fantatrareo. Ha! Mampitombo ny vitanao amin'ny fandovana izany Rafandra ka asakasakao a! Zara aza mba manome vintana ho anareo ko! Odry! Toa mifampijery fotsiny nareo. Mitory zavatra izany a! Ho vonoina izany le olona? Heveriny ho velomina indray hono ry Noro ilay tsy vanona nitarika ady a! Ho tena toy ny sira ilay ho martiran-dry olon-dia e! Ho vonoina izy raha tsy izany dia ny mponina rehetra aty no ho foanana hatramin'ny fara-taranany noho ny hadalan'olona iray e! Izy io olona io! Maninona ndriko no mitomany e! Ato amin'ity taratasy ity ny valin'ilay fanontaniana efa nandrasako hatry ny ela be hoe iza ilay ho tapahin-doha. Aa, aleo tsy sokafako fa ho sokafan-driko ry Noro a. Oay, mivandravandra be neny sady toa handray ny sabany izy izany indraindray. Matahotra mafy ahy izany. Dia ho tononiko ve ny anaran'i Nary? Tsy maintsy fantatr'ireo nanao fikarohana izao hoe Nary no nanao an'iny. Toa sanganehana be ndriko ka aza vakiana ireo mpitso-teny fa ny anaran'ilay adala no avy dia tonony aminay e! Aha, ho eto aty amakiko azy raha tsy sahy ndriko ry Noro a! Tsia a! Avelao ny vavan'ny marina no hiteny azy e! Nary. Zoky Nary a! Nary a! Shh! Aza miteny mafy fa sao misy maheno izany antsoantsonao izany e! Ka. Fa misy inona ny sempotra ohatr'izao ianao? Midira aty aloha dia aty miresaka. Misy resaka mandeha be any an-tanàna any e! Resaka tsy azoko loatra fa samy manana ny filazany ny olona. Resaka inona izany ry Komoto a? Atao sorona hono ianao e! Ataon'iza? Mbola kely koa moa Komoto ka tsy mazava loatra izay lazainy. Fa misy inona ary any e? Atao sorona ahoana moa izany? Nefa ange Komoto ka tsy mba mandainga izany na hoe diso izay lazainy e. Hazavao tsara aloha izay tianao lazaina ka. Izany ho'ahy e! Raha tsy mitomon-tena any amin'ireo fahavalontsika ianao a, dia ho ravan-dreo hono ny tanana manontolo sy ny mponina ao. Maninona tsara ry Komoto? Izany e! Aa, zao ary e! Aoka aloha tsika hisakafo kely f'efa misy sakafo saika hohaniko eo. Eny andambon'ilay foniko alina no natsatsiko eo. Ny tena moa hitanao ihany fa tsy mba afaka mandeha atoandro fa ny alina vao mba afaka mikofoka noho ny fefenako. Atodim-borona manta no nararako teo amboniny rehefa masaka izy ka asa raha hoe tian'i se. Hum, ary soa fa zanaky ny ala ange tsika e! Tsy matahotra zava-manta zany. Ka reo ary e, dia fenoy ny kibo fa tsy lany laniana io ko. Hum, hum, tsara tsatsika kosa izy izany a! Tsiro hafa kely mihitsy. Kely mahay milaza koa nareo zany e. Fa zao e. Hmm? Mbola manitikitika ny saiko ao ilay hoe za misy mitady hanao sorona izany. Tena marina ve izany e? Hein? Dia inona no tokony hatao? Tena marina hoa izany e. Isa-moa izany ianao raha tratra. Tsy hoe tsy matoky anao fa hanomana tetika mba hahafantarako an'izay zavatra ambaranao izay any an-tanàna any rahampitso ihany. Fa angamba misy maraina ato amin'ity lava-bato ity? Ah, fantatro foana ka. Rehefa mifoha dia fantatro hoe maraina ary rehefa mavesatra ny masoko dia alina izay ny andro. Ah, Mahafinendrika ary tsy maintsy fantatro izay mitranga any ry Komoto a. Tsy lany hevitra izany tsika raha mbola hoe miverina miposaka koa ny masoandro amin'ny maraina e, ary milentika izy ny hariva. Hum, tsy azoko izay lazainao fa ndeha mba hody any amiko koa aho fa efa hariva ny andro ka. Matahotra angaha se raha hoe miaraka amiko ato? Dia miandry ato koa rahampitso mba hilazako ny fahamarinan'izany. Hum, tsy maninona ka. Marina tokoa le nilazain'i Komoto. Mikatsaka hatrany ny aiko ny renin'ilay olon-tiako. I Noro koa no marary ny alahelo ahy mihitsy ao an-trano ary tsy avelan'io reniny hivoaka intsony izy. Raha azoko tsara ange izany dia ny aiko no atakalo ny ain'ireo mpiray faritra amiko e. Hum e, raha izaho moa no hampilamina ny fiainan'ny taniko, moa mampaninona ahy no faty ho an'ny taniko? Ahoana anefa moa no ahazahoako antoka fa afaka hanontany ahy ilay reny tsy mataho-tody iny rehefa maty aho? Reny? Reny? Ss. Raha toriany ilay hoe reny dia isaorako ihany dada aloha tsy nilaza momba an'izay reniko e. Tsy manana fo miantra fa liona vavy. Ndeha hamonjy an'i Komoto aloha dia hilazako an'izao ka ho hita eo izay tokony hatao. Sorona! Nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Nirava. Anjariliva. Olosoa. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sy Naiza. Arliva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anjariliva. Mbola hitohy.